Sehatry ny fampianarana kosa fomba iray entina mampianatra ireo ankizy izatra hiatrika fanadinam-panjakana ny fanadinana andrana na ny examen blanc. Iray amin'izany ny hetsetambarinandrina izay manana tetikady manokana anampiana ireo mpianatra mba azo vokatra tsara ao anatin'ny fanadinana CEPE. Noho izany dia iroso amin'ny fanadinana andrana izy ireo ny 12 ny volana May avy zao. Roa volana tsy gadona ny fanadinana an-tsoratra amin'ny CEPE ao anatin'ny fiomana tanteraka ny ato anivon'ny EPP Antaninarinandrina. Afaka herinandro hiatrika ny fanadinana andrana voalohany ireo mpiadana miisa 700 eto anivon'ity sekolim-panjakana ity. Fanadinana andrana izay ny sekoly no mikarakara azy, ankoatra ny fanadinana andrana izay mbola karakaray ny fiara-badidi-pampianarana an-tanàna Aviravohitra. Marina aloha mikasika an'ilay hoe examen blanc ataonay. Tonga zany dia raisinay tanteraka ohatrany hoe examen ara-panjakana io, ny ora, ny andro, ny fotoana. Dia zao zany ankizy dia efa omanina sady hanaja an'izay ora zay amin'ny taranja tsirairay avy. Dia eo koa no ahafahanay zany manarina ny ankizy indray mandeha, ohatrany hoe misy mety manano sarotra azy any amin'ny taranja frantsay ohatra, any amin'ny taranja matematika, dia aorianan'iny fitsapam-pahaizana ataonay iny zany dia afaka mba arenina tsikelikely zany le ankizy hoe ato ny lesiko aminy dia ato izy zany mba mila fanaraha-maso bebe kokoa. Efa vita avokoa ny lesona raha ny fanazavana. Manomboka eto mandra-pifara ny taom-pianarana dia famerenana sy fanatanterahana ireo fampiasana samihafa amin'ireo taranja no ampanaovina ireo ankizy.